Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-tsika. Raha amin'ny aty 3 andro ho avy aloha zany dia mihamazo vahana tsikelikely hatrany ny tsiokana avaratra aza zany ho an'ny ilany atsinanany nosy. Ao anatin'izay dia hisy fidinana araka izany ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany atsinanany nosy sy ho an'ny afovoantany, fa ny any amin'ny ilany andrefan'ny nosy kosa indray dia hisy fiakarana izay, satria dia mety mahatratra hatrany amin'ny 34 degré Celsius ny maripana ovinavina any amin'ny ilany andrefan'ny nosy izay. Toy izao ny toetrandrontsika raha ho an'ny rahampitso vao maraina: dia misy ny orana malefaka mandalo any amin'ny morontsiraky ny Analanjirofo sy ny any amin'ny morontsiraky ny distrika ny Toamasina. Mandrahona kosa ny andro, mety arahana erika any amin'ny ilany atsinanany faritry ny Sofia, ny any amin'ny faritra Alaotra Mangoro, ary mandrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanany afovoantany iray manontolo. Mety misy ny zavona vao maraina any amin'ny ilany andrefan'ny afovoantany sy ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana ary koa ny atitan'ny faritry ny Androy iny. Ny ampitso tolakandro kosa indray dia mbola saika mitoetra hatrany aloha zany izay rahona izay ho an'ny ilany atsinanany nosy, ary mety mbola arahina orana malefaka hatrany zany ho an'ny morontsiraka. Manorana ihany koa ny andro any amin'ny faritry ny Sava any, ny ambiny dia maina tanteraka ny andro. Raha ny maripana vinavina ho an'izay rahampitso izay, ho an'ny afovoantany manokana dia eo amin'ny 6 degré Celsius eo ny maripana ambany indrindra izay hitany amin'ny faritry ny Vakinankaratra, ary ny maripana ambony indrindra raha ny afovoantany izay hatrany dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 degré Celsius izay hitany amin'ny faritry Vakinankaratra moa zany ny maripana ambony indrindra izay. Ny morontsiraka atsinanany nosy ihany koa, ny ambony indrindra dia manodididina ny 27 ka hatramin'ny 28 degré Celsius, ary ny any amin'ny ilany andrefana manodidina ny 28 ka hatramin'ny 34 degré Celsius zay hita any amin'ny faritry Boeny moa zany izay maripana ambony indrindra izay. Ho an'ny andron'ny asabotsy dia mbola saika mitoetra hatrany aloha zany izay tsiokana avaratra azy izay, ary araka izany dia mitoetra any zany ny andro mandrahona ho an'ny ilany atsinanany afovoantany sy ny any amin'ny morontsiraka atsinanany nosy. Mety arahina erikerika zay ho ana faritra sasasasany, ary orana kosa ho an'ny morontsiraka. Ny ilany andrefan'ny nosy maina tanteraka ny andro. Ny maripana voavinavina amin'izay androny asabotsy izay dia manodidina ny 8 ka hatramin'ny 12 degré ny maripana ambany indrindra ho an'ny afovoantany, ary eo amin'ny 18 ka hatramin'ny 21 na 22 degré eo ny maripana ambany indrindra ho an'ny morontsiraka. Raha ny ambony indrindra amin'izay androny asabotsy izay hatrany, midina hatrany amin'ny 23, 24 degré Celsius ny maripana ho an'ny afovoantany, ary ny morontsiraka atsinanana ny nosy ihany koa dia midina 25 ka hatramin'ny 26, ary ny any amin'ny ilany andrefana 30 ka hatramin'ny 34 degré Celsius. Ny amaranantsika azy ny androny alahady, raha ny toetrandro aloha zany dia mbola mitoetra hatrany ny andro mandrahona ho an'ny ilany atsinanany nosy zay mety arahina orana hatrany zay ho an'ny morontsiraka, ary erikerika andro kosa ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanany Analamanga, ary koa ny ilany atsinanany Vakinankaratra, torak'izay ihany koa ny any amin'ny ilany atsinanany faritry Sofia. Raha ny maripana voavinavina amin'izay androny alahady izay dia misy fiakarana kely ny maripana ambany indrindra raha ho an'ny afovoantany, raha toa ka midina kosa ny ambony indrindra, satria dia tombanana midina hatrany amin'ny 23, 24 degré ny maripana raha ho an'ny afovoantany izay, ary ny any amin'ny morontsiraka atsinanana koa dia misy an'izay fidinana izay, satria 24 ka hatramin'ny 26 degré Celsius. Ny any amin'ny ilany andrefana moa zany mafana tanteraka hatrany ny andro, satria dia 30 ka hatramin'ny 34 degré Celsius ny maripana voavinavina izay. Ny météo-tsika mandritry ny 3 andro, ary manasa anao hatrany araka izany. Veloma tompo.